Kolo FM manolotra ho anao. Adisoko, tantara nosoratan'i Rakotoarisoa Patrick na Ingahy-Matoa. Holalaovin'i Faly, Sinez, Rakoto. Miaraka amin'i Antsaravaka, Princia. Mandray feo, Mintiana Rakotomalala. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manatontosa, Djihad. Fa ho aiza ianao ty ry Kevin no toa miomakomana be a? Andeha hianatra re ry maman a! Fa nga nareo lasa mianatra alarobia hariva ka? Ka manao akory izay ko! Adinoko koa moa no niteny taminareo omaly hariva ko! Mampanao akory mantsy hono androany ilay porofona matematikanay dia nasainy niakatra izay hoe te hiakatra ko! Dia hanatrika an'izay aloha ko! Za mantsy mbola tsy dia mahay loatra ko! Hay ve e! Dia ahoana ny vola amin'izany? Sa ataony gratuit? Eny e, misy vola aloa ihany fa mba omoy kely aloha raha misy any amin'ny maman any e! Aiza ary ianao izany? Dia raha tsy niteny aho izany dia nandeha amin'izao tany fotsiny ianao? Ka tena saika hadinoko reniko. Tara ry maman fa aiza? Iray alina ariary omena ahy raha mba mety dia sady mba ataoko goûter-ko. Ianao koa izany ka. Hum, ty ary e. Dia aza mody hariva be rehefa vita ny cours any fa tonga dia mody an. Eny re ry maman. Zay fa lasa dia bonne journée maman. Eny lesy a, elah koa. Hum, raha mba fantatrao mantsy Rabô fa tsy misy an'izany cours izany akory any fa andeha hamonjy ny fotoananay sy Mirana fotsiny aho dia asa fotsiny. Fa aiza koa moa ry Zipi no mbola tsy tonga eto? Tena efa ho adiny iray aho izay no mipetraka teto nefa hatramin'izao mbola tsy tonga ihany izy. Tena raha ny sitrapoko aloha dia efa nody aho. Saingy hoe izay tia no mandry dia aleo aloha iandrasana ihany aloha fa mbola ho avy ny andro hazahoako an'iny ary ataoko mahita faisana. Tena taraiky aho Marge. Mitohana be koa ny tomobilako. Marina raha tsy efa ho mipetraka eo amin'ny seza vato io izy. Aleo tonga dia hanantona eny e. Zay ve rangahy vao tonga avy any izy? Tena mandreraka mihitsy. Salut elah. Tena miala tsiny lesy ah. Tena nitohana be koa ne tany e. Fa efa ela angaha elah teto? Ah, tsy maninona ka. Za raha vao haingana teo no tonga teto ko. Izany e? Hum. Raha mba fantatr'ity izy f'efa ho adiny roa izay no niandrasako teto. Mampitia melaka tsy. Izany ve? Ary inona no mahalasa saina be an'lah tampoka teo e? Fa nisy inona? Hum, tsy misy n'inon'inona ka. Fa hono Hum? Inona no anton'izao fotoana tampotampoka be izao fa fa nisy inona ry Mirana? Misy zavatra tsy maintsy anontaniako anao ry Kevin a! Ka ny marina lazaina fa tsy te hifamaly aminao aho. Tsy azoko. Fa misy inona akia Malala a? Toa nanapaka ny lalan-drivotra ange ndry izany e! Ka zao ary e! Iza le Seheno? Ny marina hoa lazaina a! Seheno? Ie! Oay ity! Tena kobon'ny levendrany ity izany ny fiarahanay sy Seheno. Dia inona no kôziko amin'ity eto? Aza mody gaga eo rangaha fa ny fanontaniako valiana fa maika ah! Iza hoa le Seheno? Ka hay ve Seheno e! Namako re izany e! Zany ve ny marina? Antsoiko aty izany izy? Apetrao re ny telefaonina io fa inona ary ity ataonao ity? Ao fa lazaiko anao ny marina fa mba apetrao aloha ny tahin'Andriamanitra ianao e! Haingana hoa fa maika ah! Ny olona fotsiny no afa-baraka tany an-tsena tany hoe mpangala-badin'olona. Haingana ianao! Hum, tsy vadiko izany io Seheno io ry Mirana fa olona niaraka tamiko taloha dia efa nisaraka izay e! Fa tsy haiko ihany hoe inona moa izany no tiany hatongavana ko! Leo anao aho fa zao e! Vita hatreo ny amintsika. Aza mifampitaditady intsony manomboka izao fa tiavo tsara Seheno. Zay fa lasa. Aa aza manao an'io akia Malala, tsy misy misaraka izany fa inona ary ity ataonao ity? Mirana, tiako ange ianao e! Shh! Avelao ny tanako ka! Lehilahy tsy manjary tsy. Ndana koa tena rangahy mandeha any e! Sipa miseho milay nefa olona ratsy be ohatran'io. Aleo handeha ny ratsy hidirany tsara e! Lasa. Lasa koa dia matesa any ry anona a! Mahakama koa rangahy izany fiainana izany e! Aleo mihitsy aloha manala ady-tsaina ato anaty bar ato ka! Fa marary be izany lohako izany. Ary aleo laniana any daholo ireto vola aty am-paosiko ireto ka! Mbola misy hohanina mantsy taty amiko taty ko! Ampiako an'ilay memy maman ty dia atao reviko. rangahy miala eto fa aty amiko daholo ny mason'ny olona nampiaraka teo. Jereo ange fa ohatran'ny maneso izany e. Aleo miala eto. Humm, tena ohatran'ny tsy vita kosa aloha ny nisaraka amin'i Kala ratsy iny e. Mba vava fotsiny ihany ny ahy. Hoy Kala, hoy Kala Mirana malala aoka. Aiza tena e! Hay tena fa malahelo za. Filozana moa angaha bandy e. Malala a! Nanao ange fiainako. Velona zalahy fa lasa ny ankizy ko. Aiza ndray za no hahita ohatran'io tena very an. Mba mandeha mpamonjy efa lany koa ny reny e. Manaraka indray velona raha sitrapon'ny Tompo. Oay ve? Tena maizina be anie aty ivelany aty izany e! Nefa tsy maintsy mody fa angaha afaka matory aty? Aleo miala ihany ke! Ô ry Rabovy a! Aiza dônôly dônôly e! Ô Rabofy e! Ô Rabofy! Voay e! Inona ary zao ataonareo zao? Mangatsiaka rangahy le bandy kely e! Fa iza koa ary izany mandondona varavarana any ivelany izany e? Tena tapaka hatramin'ny torimasoko mihitsy ka. Ô Rabofy e! Sokafo ty fa tena fitsoako ty vao gaga ianao a! Aiza hoa? Aiza? Tena i Kevin izany. Ary mamo anie izy izany e! Ah, aleo ho sokafana fa manala baraka ka. Fa aiza ihany koa ary iny? Tena mangatsiaka ko. Marina ty savasava hatramin'ny tokako ihany ny raison no mitofa. Aleo doma mafy ihany rangah! Oay lety e! Tena saika voagety Rabofy marina. Désolé rangah fa tena saika voagety ny tarihanareo ko! Fa aleo aloha ny bandy hiditra fa tena mangatsiaka be ko! Fa inona ity ataonao ity ry Kevin a? Fa nanomboka oviana koa ianao no nisotro toaka? Zay nareo zay! Ny bandy anie ka boto e a! Rariny raha mba mamo fa aza be moral rangah nareo a! Raha ny hoe manomboka oviana indray tonga dia aloako oziko aminao a! Manomboka androany f'aza matahotra nareo. Fa inona mahazo anao zanako a! Tena tsy fombanao mihitsy izao misotro izao ka! Eo lazao amin'i maman ny olanao. Tssy! Tsy voavahanareo zany blem am bandy zany rabofy fa aza de mirediredy a! Problème be! Aleo ho anle bandy rery any zany fa aza miditra amzany nareo. Zanako a! Aza manao an'io moa fa ezahantsika vahana ny olanao fa mba tantarao amin'i maman e! Ka tena vonona zany nareo hihaino anle bandy a? Eny hoa! Vonona maman hihaino anao fa lazao amin'i maman ny olanao haingana. Ka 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 zao anie le olako io maman e, Sara Mirana tena tiako anefa izy, inona no ataoko ry maman? Fa iza le Mirana aloha e? Olon-tianao? Eto maman, olon-tiako izy fa efa tsy olon-tiako intsony nanomboka tamin'ny maraina, leo aho hono izy dia tsy tia ahy intsony. Mangina aloha Kevin a! Zao a! Mandehana aloha ianao misakafo dia avy eo matory. Dia rahampitso tsika miresaka tsara. Kony a! Dia bonne nuit aloha ny zanako. Aza manahy fa tsy maintsy miverina aminao izany olon-tianao izany e! Za miverina maman? Eny ary e! Merci akia maman. Aleo angamba ny ahy tonga dia atory fa mety tsy hahinana zay fa bonne nuit maman. Eny ary e! Bonne nuit elah. Oay! Tena misy miantso izany telefaoninako izany. Aiza moa no nasiako an'azy teo e? Hay, atsy kay ka. Aleo aloha raisina fa tapaka eo ihany ity ko. Tena zoko ity. Allô? Allô? Salama Mirana! Salama elah! Elaela elah tsy niantso an! Inona ny vaovao any? Misy dia misy akia fa aleo rehefa mihaona miresaka tsara tsika. Lazao lesy fa inona ary ity a! Sady tsika ary mbola tsy fantatra hoe rahoviana ny hihaonako. Ka hilaza an'izay mihitsy ange no antony niantsoako anao io e! Amin'ny herinandro aho mody any e! Zany ve lesy? Tena faly aho. Tsy andriko ery izany ny amin'ny herinandro ko. Itondray voan-dalana aho an! Eny akia fa zay e! Mazotoa ndry a! Dia amin'ny herinandro izany e! Bisous zandry! Eny lesy zoky a! Bisous elah dia mampamangy ao amin'ny bebe ao. Hum. Raha mba fantatrao mantsy ry zandry ny zava-misy ety a! Tena tsy mampino. Mino aho fa hipetraka aty amin'izay kosa izy e! Tena efa ela mantsy izy izay no lasa tany amin'ny bebe taniko. Efa malahelo azy aho izany. Manana an'ireny adiady kely ireny aho izany. Fa izany aloha eo ihany fa aleo handeha hiomana fa sao dia tara eto ko. Masaka ireto ny sakafo fa aleo fohazina amin'izay Kevin ka. Sady taraiky ao iny f'efa amin'ny fito ora izao. Kevin a! Kevin! Ah! Iza koa ary izany manaitra vao maraina izany? Mifohaza fa tara anie elah e! Efa amin'ny fito izao. Ah! Eny re fa hifoha e! Haingana fa miandry an'lah vao mihinana. Eny re ry maman fa ho avy aho. Fa inona hoa ty mahazo anao e? Toa lalaovinao fotsiny le vary fa tsy mihinana akory ianao? Fa misy inona Kevin a? Humm, tsy misy ninininona ka. Tsy te hihinana fotsiny aho fa mihidy be ny vavoniko. Tara anie ianao e! Ah, tsy handeha hianatra re ry maman androany e. Marary koa izany lohako izany. Ka zay anie vokatr'ilay toaka e! Zavatra tsy fanao ve no andramana ko? Humm, tsy mila latsa aloha aho izao ry maman a! Vahaolana no ilaiko raha misy. Fa inona anefa ny olanao e? Le resaka mirana iny ihany ve? An? Fa taiza koa no nahalalanareo an'izany e? Hein? Nga za efa niteny an'izany taminareo ka? Mamo be ianao omaly dia nanontaniako. Ny navalinao ahy nefa dia izany mirana izany foana. Nilaozan'i Mirana aho hoe tena tiako Mirana e! Za ve no niteny an'izany ry Mamo? Eny oa! Enao niteny an'izany. Tena kivy aho ry Mamo. Tena mety tsy hianatra intsony aho ka. An! Aza dia mitapitapy koa ry Kevin a! Ze resa-behivavy ve no tsy andehanana hianatra? Tsy eo aminareo nge le toerana ry maman e! Tsy haiko mba tsapanareo ve ny tsapako hoe tena nitia olona iray tamin'ny fo nefa dia nisarahany? Mafy ange izany ry maman e! Tsapako anie izany e! Fa matoa ianao nialany dia nisy tsy nety nataonao izany tao. Eny e! Kanefa efa ho ajaniko ihany raha iny vehivavy iny ny olana. Nefa dia tsy mino ahy mihitsy izy. Tena tiako anie izy hoa ry maman e! Raha azoko tsara izany dia nampirafesinao izy e? Marina aloha izay ry maman a! F'efa hoe efa nanenina hoa za! Tsy mino ahy ve maman e? Mino anao aho zanako a! Fa tsy za anie le Mirana e! Ohatray, hay tokoa moa! Aiza ary Mirana e? Mirana a! Tena tiako ange ianao e! Tena mampalahelo an-dry Kevin. Izy aloha tena maditra e! Fa tsy nampaditra azy mihitsy izany Mirana izany an! Fa mba iza ary izany tovovavy izany e? Ampio re aho ry maman a! Inona no tokony hataoko? Tena very hevitra mihitsy ange aho e! Izao ary e! Aleo fa hiresaka aminy aho. Atoronao any tranony an, dia makany aho dia reseko lahatra izy. Ka izy ary izao mbola any am-pianarana ko. Izany ve? Aleo rahariva ary e! Tsy mianatra hariva mantsy nareo ko. Soraty amin'ity taratasy ity ilay misy an'zareo dia makany aho rahariva izany. Ary mba mifalia amin'izay moa e! Dia hoano ny vary fa aza malahelohelo ohatrin'io ka! Eny re, aleo fa hihinana aho. Raha tsy noho ianao aloha ry zanako dia tsy mba hanao an'izany mihitsy aho ka! Taiza teo amin'ny fiainako no mba hiangavy olona izany? Fa raha sanatria kosa aloha ka olona tsy misy dikany izany dia miala tsiny aho a! Ataoko amin'ny fanaovako azy dia ho hitany eo tsara. Aleo aloha ampiako mihitsy ity variko ity ry maman fa lany ka! Mbola noana mantsy ako. Mbola betsaka ireo fa manampia e! Aleo amin'izay ho loharano ity vary ity f'efa masaka ko. Efa amin'ny roa ve rangaha vao hihinan-kanina? Raha mba teo mantsy izao zoky dia hisy ny nahandro sakafo. Avy any am-pianarana aho dia mihinana fotsiny avy eo. Ary maninona moa raha maka vady amin'izay e? Za ty koa dia mitapoka. Za ary ve alaina dia haka vady ahoana koa ary? Mamay be koa ilay androko. Ato izany ilay trano raha araka ity plan nomen'i Kevin ity an. Hay, sao dia ary mba diso koa izany plan izany e. Tena hoe ato ve? Tena ato mihitsy nefa ity plan ity. Trano amoron'arabe tsy miloko. Jereo koa ilay varavarana fa efa tena tsy izy intsony. Hum, aleo dondonina ihany aloha ka. Ody ô! Ody e! Ary misy mandondona ange izany e! Iza koa ny hitady amin'izao ora izao? Aleo aloha jerena e! Ah, salama tompoko ô! Iza kay no tadiavinao? Fa iza koa ary ity tovovavy ity e? Fa inona koa ary ny antony andinindinihan'ity ramatoa ity anah io e? Jereo raha tsy jereny ambony ambany mihitsy ah! Jereo ity paoziny! Fa mba iza ary ity? Fa iza kay no tadiavinao azafady? Toa variana be mantsy ianao ko! An, tsy izany fa saika hitady an'i Mirana aho. Ato ve izay no mipetraka? Izany ve? Za re ny Mirana ka ao ary mandrosoa e! Tena hoe tia ve? Nomen'i kely iny hody mihitsy ngamba ny zanako ka! Sanatria avokoa aloha izany angavy eto izany e! Hitako ny fika. Misy baiboly ato anaty poketrako ato mody avoakako avy eo. Amin'izay ve olona mpampivavaka ahy e! Mba mihatsara velatsihy kely fotsiny androany e! Ka mahazo toerana ary e! Mbola misy vary ato fa aleo andoharako vary mihitsy aloha ianao. Vetivety a! Aza misahirana rahavavy fa aleo amin'izao a! Za koa vao avy nihinana anie teo e! Na ny alika ary ve ho tia anareo intsony? Sosiety hono ny laokany. Tsy miditra am-bavako izany an! Ny alikanay ara tsy mihinana an'izany ko. Ka sao dia tsy mety ko! Any masaka anie io e! Tsy misy tompony! Aa tsy maninona hoa fa za koa anie tsy dia haharitra e! Eny ary e! Ka lazao ary ny anton-dianao tompoko fa mihaino aho. Mialohan'ny zavatra rehetra aloha dia aleo tsika hivavaka e! Mahay mivavaka moa ianao? Ie, mahay mivavaka aho ka! Ao ary e, tarisinao ny vavaka anio. Ry Tompo Andriamanitray ô, raha nisy ny hadisoanay dia hifonanay aminao izany. Ary ampio mba tsy ho fihatsaram-belatsihy fotsiny no hivavahanay aminao fa mba ho tena vokatry ny fonay. Ary raha. Amen! Mbola tsy dia mahay ianao fa izao e! Sokafantsika ny Baiboly ary. Ao amin'ny Matio no jerentsika, Matio toko faha. Any amin'ny Testamenta Taloha ange izany jerenao izany e! Tsy any ny Matio. Fa aiza ka? Ato mihitsy ny Matio ka! Aleo hoe jerena ilay fanoroan-takila ato amin'ny voalohany ato. Tena tsy ato marina. Ah, aleo mody ovaina e. Tsy Matio re no tiako holazaina fa Salamo ah. Diso kely fotsiny ah. Hay ve e! Gaga aho mantsy ko. Ndana amin'izay re ianao mba mianatra fa efa ho herinandro anie izay ianao no teo am-pandriana teo foana e. Alemy eo anie ianao ny farany e. Ah, ry maman. Aleo aho alemy na ho faty eto mihitsy ara raha tsy maninona. Inona ary no ataoko an'ity zanako ity? Tena very hevitra mihitsy aho. Nitady anao teo anie Cynthia e! Le mpiara-mianatra aminareo iny e! Tsy misy raharaiko an'izay Cynthia any ry maman fa ny ahy Mirana ihany no ilaiko. Tsy te hanakivy anao ary Kevin a! Fa ianao aty tsy mahinan-kanina nefa i Mirana any tsy mba manao an'izany. Mihinana tsara izy no sady miaraka amin'ny olon-tiany. Ny anao aiza izay mba olon-tianao? Ahoana tsara hoe ry maman a? Tena marina aloha ve izany lainga be izany e, ha? Maman nge no anontaniako e. Tena marina izany e! Dia ahoana ny fanapahan-kevitrao? Mbola atorotoro eo ihany? Ka tsy hitako rangahy izay atao e. Mba toroy hevitra aho. Ka zao ary e. Mandehana ianao mianatra fa za manao ny ambiny. Fa inona aloha ny ataon'i maman e? Zao e. Rehefa tanteraka fotsiny ilay izy dia ho hitanao eo. Zay fa lasa aloha aho. Dia mba mifohaza eo amin'izay fa mandeha mianatra ianao rahampitso a. Eny ary re ry maman a. Fa maninona izany ialahy no tsy nitsena anah androany ka? Ka nisy film an'ilay be teo dia taraiky teo ako. Dia takalon'lah film ve lesy ny anabavin'lah? Mba efa masaka ve zao ny sakafo ka? Fa inona no ataoko ato ry izy ndry raha tsy hikarakara an'izay ka? Hum, ary aza be donga ohatran'izao moa ndry e! Tsy misy mahasolo ny anabaviko izany ko! Koa moa ry bavy tiako ô! Ao elah fa tsy. Ary mba ataovy moramora io télé io fa mankareny tsofina ka! Eny re ry vavy a! Ary aleo aloha loharako ny varintsika e. Hitako tena noana be mihitsy mantsy mihinana Hitako tena noana be mihitsy mantsy mihinana kely izany. Izany mihitsy izao no tokony hataon'i Lafa tsy io. Ary haingana f'efa manao antso-angory mivadika ange ny kankanako e. Ka aleo izy hanao an'izay tiany atao ao e. Fa hono hoa e. Maninona marina moa raha asaina maka an-dry amin'izay ilay ankizy-ndry e. Amin'izay mba misy maka foana ndry ko. Aza mitapitapy eo letsy fa le hanina loharana aloha. Ka sady mandoatra ihany nge za e! Tena resaka matotra nge zany ry bavy e! Sady mba efa maniry ny hahita azy koa ako. Voatoraky ny télécommande eo ialahy fa ataovy eo ihany ary. Fa inona marina moa ary le zavatra saika ho lazain'lah anah iny e? Ohatran'ny tsy tonga hatramin'ny farany akory le resatsika ko. Hum, aleo rehefa avy eo fa mbola mandoatra an'ity aho e! Amin'izay aho Sady mihinana tsika avy eo no miresaka. Ka mba haingana ary moa fa noana ny olona ka! Nenlah vava maika hitantara, nenah sofina maika hihaino. Aza zany tsy tantarako. Tonga ihany aty ny farany. Tsy maintsy miditra amin'izao ihany izany ko. Noho ianao daholo ry zanako. Ka aleo tondomina e. Ody ô! Hum, mandrosoa ianao. Dray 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 ny kiraro ny kiraro e. Esorina. Dia mandohalika ny miditra. Ataovy e! Zay. Ah, salama ianao tompoko? Hum, tsy andairan'ny aretina aho ka. Ny anton-dianao lazaina na dia efa haiko ara ry kalakely a. Ny zanakao hoa tsy tratra mody izany fa tojo ny tena tiany nefa tsy tia azy. Izany indrindra re tompoko ô. Henoko. Mijaly ny zanako fa ampio e. Mba miangavy anao aho. Eny e. Ampitsika izy an, fa aza manahy ianao. Calme ianao an. Masina. He! Masina osy. Aleo resaka masina vetivety ary an. Kanto izany madama izany. Tay marina. Tena nifoha indray ny fitiavako efa ela. Hay ianao ry madama, hay ianao e. Aty no miseho mitonantonana. Tsy mahalala an-dRabary angaha? He! Ho hitanao kely izy, ehe. Fa inona koa ary izany ataon'ity rangahy ity izany e? Jereny ambony ambany aho dia sady miteny hafahafa izany izy. Fa inona ary izany ataon'ity izany e? Zay. Avy niresaka tamin'i Masina ka izao no nambarany fa henoy tsara an! He! Avy niresaka tamin'i Masina hono izy nefany tsy hitako akory izay Masina teo fa aty amiko foana ny Masina. Tena hafahafa koa ity ka. Ie, mihaino anao ary aho tompoko. Ka henoy tsara. Raha mitohy izao mahazo an-janakao izao an, dia mety hiafara amin'ny fahafatesany mihitsy. An? Miafara amin'ny fahafatesany? Ianao fihinana ianao mihaino e. Ataovy re izay azo atao e. Na inona tadiavinao dia omeko anao na ohatrinona na ohatrinona fa mba avoty re ny ain-janako e. Tay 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 tay. Eny e. Ilaiko ianao ramatoa ty a. Hakako taranaka. Fa inona ilay mampime anao ka? Hum. Ka mandinika an'ity mahazo an-janako ity mihitsy aho dia mime ho azy ko. He. Aleo fa ataontsika izay mety fa aza manahy ianao madama, izany e. Tena mba ataovy mihitsy re a. Eny hoa. Tsy manana hafa ankoatra an'iny anie za e. Izao, milamina tsara aloha ianao e. Ity, ity misy fanafody any an. Ity a, kikisana. Dia sahabo iray sotro no afangaronao amin'ny sakafonao. Maraina, atoandro, hariva. Azonao izany an? Ka ny zanako anie le ho tsaboina fa tsy za e! Ya haiko izany e ramatoa ty koa. Tsy ilaina be famaliana ramatoa ty a! Izay asaiko ataonao atao. Sa tianao ho faty ny zanakao an? Ah, azafady re tompoko ô, tsy tiako ho faty izany izy. Hein! Ka arao izay teniko fa tsy ilaina be fanontaniana e! Dia manaraka, ty ranon-javatra amin'ny tavoahangy kely ty indray an, asaina sotroin'ilay zanakao maraina, atoandro, hariva ihany koa. Misy sarin'le tovovavy ve any aminao aloha? Misy e? Ie, misy. Tsara izany. Ty ary e! Tany amin'ny zanako no nahazahoako an'iny. Hum, ka tsy niraharaha izay nahazoanao azy tany aho e. Zay, voaray ty. Rahampitso ihany aho dia ho tanteraka ny fanirian-janakao sy ny antsika. Tsy azoko. Fa faniriantsika ahoana? Dray marina, tena voateniko indray koa iny. Za koa tena tsy mahazo tantana mihitsy ka. Aa, ny tiako lazaina re madama dia izao a. Ny faniriantsika anie dia ny tsy hahafaty azy e! Dia izay no tiako ho tenenina e! Hay ve e! Gaga aho mantsy ko! Hum, ka mahazo mandeha amin'izay ary ianao e! Dia mandra-pihaona ve madama a! Eny ary e! Dia misaotra anao! Mandra-pihaona, mandra-pihaona. Farany sady voalohany izao andehanako aty izao ko! Ary mba tsara kosa izany laoka izany an! Amin'ilay tiako mihitsy. Hum, efa haiko fa io mihitsy no tian-driko. Izay no nanaovako azy. Hum, matsiro izy izany. Matsiro ihany? Za no nahandro an'io an! Aza dia dedaka eo koa. Hitako. Ilay laoka no tsara fa ilay fomba fahandron'lah azy tena tsy mety mihitsy. Maninona koko? Raha tsy io laoka io tiako fotsiny dia tsy nihinana an'io aho. Soa ihany fa tiako. Try, inona koa izao no dikan'izany? Jereo ary ity indry raha tsy milela molotra mihitsy ko. Eo no manaratsiratsy ny fandrahoako azy io. Ssss, aleo izany ho any fa tantarao amin'izay aloha ilay izy e. Fa le izy inona aloha no tantaraina e? Tsy azoko akia. Aza makamo ka. Ko le izy inona ary e? Fa inona moa no tokony ho tantarain'lah anah raha tsy izay zavatra niseho tany ambanivohitra tany e? Hay ve e! Ka henoy tsara ary fa zao ny zava-nitranga tany a. Eny ary e! Mihaino an'lah aho. Ka tonga tany za le hoe hitady an'i dada e! Kivy fotsiny aho naheno fa tsy mbola tany hono izy ko. Dia aiza hono izy izany? Aa ka eto Antananarivo ihany ange hono dada e! Fa ahoana ny ahafantarany an'izany raha tsy tany izy ka? Ka eo indrindra tsika izao e! Araka iny voalaza iny an, dia tamin'ilay nahafaty an'i Bebe iny dada hono no tany farany. Fa nisy zavatra tsy nampino ahy ange nataony tany e! Fa zavatra tsy nampino inona koa ka? Fa nisy inona? Ka ohatran'ny hoe nisy fombafomba nataon'izy izay dia izay no nahalalany hoe mbola eto Antananarivo dada e! Fitaratra izay fotsiny no jereny dia hitany tao iny. Tena talanjona fotsiny aho fa ianao nga ahoana? Fa milaza lainga indray ve elah zany e? Iza koa no nisy hoe jerena amin'ny fitaratra fotsiny dia hita eo ary izy? Fa nga izy mpimasy ka? Raha ny fahalalako azy aloha dia mitovitovy amin'izay mpimasy izay mihitsy izy e! Satria manana hery nolovainy tamin'ny ray aman-dreniny hono izy ko! Manana hery miafina izany e! Izany? Hum, ary mahavita mitsabo olona mihitsy. Efa firy hono izay ny olona narary tonga tao aminy fa sitrany avokoa. Manoatra noho ny hoe Jesoa faharoa nge izany e! Dia raha marina ary izany dia aiza ho aiza eto Tanà hono dada ka? Dia inona no ataony any no tsy mody aty amintsika izy? Tena tsy mino mihitsy ianao ka! Nefa hahita tsy ho ela ianao. Raha ny toerana misy azy a! Dia miala kely ny renivohitra fa tsy tena hoe eto amin'ny ville e! Mitsabo olona koa no ataony any. Tena very aho marina. Fa angaha tsy dadabe indray no manana an'ilay hery miafina e? Koa hoe mitsabo olona ahoana dada? Ary izay nipetrahany tato amintsika izay tsy hita izay maha mpitsabo azy ko izao vao hoe mpitsabo aho mpitsabo. Hazavao tsara aloha fa tsy azoko mihitsy. Aleo fa hazavaiko tsara ary e. Dadabe sy bebe a no manana an'ilay hery miafina. Bebe moa izany efa iny maty iny. Tsy haiko na tsikaritrao fa alohan'ny nahafatesan'i bebe a dia tany dada. Niatrika ny fialana iny. Haiko tsara ka. Fa dia sanatria ve ka novonoin'i dada bebe? Aza miteniteny foana io ndry e! Mialohan'ny fahafatesany aho dia nafindran'i bebe tany amin'i dada ny hery miafina tany aminy dia izay no nahatonga an'i dada lasa mpimasy io. Hay ve! Hum. Ary hitako izy no tsy miverina aty amintsika intsony ko! Ary maninona moa raha tediavintsika ny misy azy raha izany Ohatry e? fa tediavina toy inona koa e! Mbola tsy mety aminy ny miara-mipetraka amintsika. Za koa ary zany mety hiala eto ko. Dry. Fa hiala eto ahoana koa? Zao ny itadiavantsika azy e. Misy namako izay any an. Tena mampalahelo izy io. Lasa tsy mahay miteny noho ny sompatry ny namany. Lasa miakanakana izany e. Dia tsy dia maheno tsara koa. Ka sao dia mba sitrany ko. Zay nge no ilay nolazaiko anao teo fa hahita ianao raha tsy mino e. Za anie mino e! Matoa vonona ny hitondra azy any aho. Aa ka tsy mila makany tsika e! Za ihany ange dia efa mahavita an'izany e! Aza mandreraka eo koa ka! Amin'ny fomba ahoana? Sa hoe namindran'i dada ve? Izy nefa mbola tsy maty. Ka mialohan'ny nahafatesan'i dadabe nge dia za no namindrany azy e! Ary mahavita mitsabo koa. Zay no tenenako anao teo hoe hiala eto koa zany ako. Aleo fa hoentiko eo ary izy rahampitso dia ho hitako eo ny ataon'lah e! Hoento e! Enao mantsy io tsy minomino mihitsy ko. Lany ireto fa aleoko matory aloha fa tsy heno ny rediredin'lah eto aho. Heno ahy e! Dia misaotra koa ny heno ny redirediko e! Zay fa lasa ka! Fa mba andrato tononkalo marina letsy ary ingahy matoa a! Aa ndana matory ihany fa aza mifanadala ka! Tsy mahavita aho e! Oh ry Kevin a! Fa angaha mbola matory ihany e? Mitsangàna fa tsy handeha hianatra? Ohatray, fa ny firy koa aloha izao e? Ny olona rangahy mbola te hatory be ko! Tsy te hahita an'ilay kiala mirana anao indray nga? Za raha tsy tianiko, inona moa no tokony handehanako any? Andana miomana dia mandehana mianatra fa ho gaga ianao rehefa ho tonga any. Efa hatry ny alina izy no naniry hahita anao. An? Fa inona no nataonao ry maman an? Ary taiza koa aloha no nahafantaranao an'izany e? Tsy maintsy nataoko tamin'ny fanaovana azy e! Tamin'ity sary ity. Dry. Fa taiza no nazahoanao an'iny an? Sa nalainao an-tsokosoko tao am-paosiko tao? Aza miasa saina amin'izany e! Ny tokony hiasanao saina izao a, dia ny fihaonana aminy rehefa eo. Raha azoko tsara anie izany dia noentinao tany amin'ny mpanao ody tany iny sariny iny e! Ka tsy misy vahaolana ankoatran'izay e! Miseho mafy loha be ny anao. Tena tsy mety ange izany ry Maman a! Izany ve dia aritra ka! Fitia azo tamin'ny ody. Ka izay indrindra! Tsy haharitra mihitsy izany fa zao. Tsy ilaiko manambady an'iny izany ianao. Fa nareo ve mitapy a? Dia inona fotsiny moa izany ny antony nandehananareo tany naka ody fitia raha tsy ny fiarahanay ka? Ka izay voalazanao izay, ny fiarahanareo fa tsy ny fanambadianareo. Humm, tsy azoko mihitsy nareo ry maman a! Matoa izay miaraka dia hivady ange izany e! Ataovy fotsiny izay ilainao azy fa tsy ho vadinao izany izy e! Sady tsy mila vehivavy ohatran'ireny aho. Olona mitrongy vao homana ireny ve no vinantoko? Sombao any fotsiny dia elao. Sady na ho ela na ho haingana dia tsy maintsy ho tonga saina izy. Ody fitia anie no nakanao azy e! Ohatran'ny misy fahamarinany ihany aloha izany teninao izany ry maman a! Hum. Aleo aloha izany andeha hiomana dia handeko sao tara eo ka! Andana dia mankanesa aty alohan'ny handeha fa misy fanafody tsy maintsy sotroinao aty. Eny re ry maman. Ary aleo koa ataoko ny haka. Aleo any an-dakozia vetivety hanao azy. Fa inona ary izany mahazo ahy izany? Efa hatramin'ny alina aho no malahelo an'i Kevin izany foana. Tena te hamihana be an'azy aho izany ka. Tena tiako ianao ry Kevin a. Hum, hafahafa mihitsy izany vatako izany ka. Fa aiza ihany koa ary izy no mbola tsy tazako ihany? Dia sanatria ve ka tsy ho tonga indray e? Efa ho herinandro mantsy izy izay no tsy niakatra ko. Hay mbola tsy tara kosa ko. Ary iza daholo ary ry zalahy? Toa tsy misy akama hitako mihitsy mantsy aty izany ko. Otry! Fa tsy mirana ve io mipetraka io e? Ary variana be izy izany. Hum, ary misy olona andrasany mihitsy ka. Jereo raha tsy mitoditodika be izy izany. Dia ahoana ny ataoko? Hanatona ve sa... Oay, hitany aho marina. Ary toa mihazakazaka maka aty nge izy izany e. Kevin! Fa taiza foana ianao? Andriamanitra ô! Tena nifininy aho. Nifininy mafy. Toa tsemboka vetivety teo koa ary aza amiko. Tena mangovitra marina. Fa taiza foana hoa elako? Teo foana fa mba ho aiza moa e? Dia maninona ary no tsy nianatra ka? Androany indray izao ialahy izay vao mba tazako taty. Somary sahirana kely izay aho e. Dia izay no tsy nahafaka ahy. Izany ve? Dia tsy mba nahatsiaro ahy mihitsy izany tany? Za raha ny tena mahatsiaro an! Tena manona ma le ody nataon-dRabôfy e! Fa mba aiza ary no misy ny toerana nangalana iny ireny? Fa toa variana be ialahy e! Fa misy inona? Ah, tsy misy inona ka! Mba lasa kely fotsiny ny saiko hoe fa mba andro inona re ny androany e? Fa ahoana e? Tsy azoko. Ka vaky angamba ho any lanitra e! Fa toa nisy anjely nilatsaka tamiko. Vao mainka maizina amiko. Ah, aleo izany ho any ka. Fa zao e. Ianao rehefa mahita ary mandositra foana. Nefa jereo ianao androany fa tena ianao indray no nanantona ako. Hay izaho koa dia hoe mitsoaka e. Hitako. Tsy te hiresaka amiko intsony mihitsy ianao e. Ka mifona ary e. Ao fa tsy ataoko intsony. Kony an! Eny ary e. Ary inona no jerijeren'lah sarobidy eo izao? Mitodia aty. Fa inona ity ataonao e? Toa norohanao aho. Ka amin'izay hitan'izao rehetra izao fa izaho no miaraka amin'lah. Ary andao amin'izay hiala teto dia ao ny tanan'lah ho tantanako dia handeha hamakivaky an'ity afovoany ity tsika ka. Tena tsy azoko mihitsy ianao ity ka. Andao ary e. Otry, fa inona koa ary ireto hitan'ny masoko ireto? Fa toa feno olona milahatra eto an-tokotany. Ndry, fa misy inona ary e? Aleo miditra ka. Ah, zao ny anao ry neny a. Ity a afangaronao amin'ny rano androny. Dia isa-maraina izy io a. Herinandro any dia afaka io aretinao io. Ah, zay fa mahazo mandeha anao e. Dia asaivo miditra manaraka. Aza mbola asaina miditra aloha Raneny a. Fa ahoana izao ry Lema a? Ahoana e? F'inona ity ataonao e? Tsy azoko mihitsy ianao telo mirana ka. Mitsabo olona fa maninona ndraika a? Fa taiza no nahalalan'ireo olona ireo hoe mpitsabo olona ianao ka? Tena manala baraka raha izao zavatra ataonao izao. Marina raha tsy ataon'ny mpiara-monina resaka eto tsika, marina mafy e! Inona no iasanao saina amin'izay vavan'ny fiarahamonina any e? Ny fiainanao fotsiny jerena fa na mety na tsy mety ny zavatra ataonao a dia ny fiarahamonina mahita tenenina foana. Sady manampy ny olona ange izao ataoko izao e! Le namanao iny ihany koa no nahafantaran'ny olona an'izao ko! Tena miangavy anao aho ry Lema a! Ajanony io fa manala baraka. Marina e! Tsy eto amin'ny fiaraha-monina ihany fa na ny any am-pianaranay koa ary. Betsaka mihitsy izao ny olona iray sekoly aminao milahatra ao. Tena milela-paladia re marina ry Lema, ajanony io a! Hum, tsy misy mijanona izany eo fa zao angamba no atao e! Aleo fa hiezaka ny mitady trano aho a! Dia any aho no mipetraka raha manahirana anao fa ny androany aloha dia aleo eto fa efa tsisy fika intsony ko! Eny ray ary ko! Fa mba efa masaka ve ny vary izao? Ee, efa tamin'ny maraina iny dia masaka ka. Ao anaty lamba ao. Ny fonosiko fa sao dia mangatsiaka ko. Ok ary e! Aleo fa holoarako ny ahy fa tena noana be mihitsy koa za zany. Fa ho aiza tsika izany e? Toa efa ela ihany izay nandehanan'ny saiko. Humm, mba mandehandeha re a! Sa tsy tianao? Humm, tiako ka! Rehefa miaraka aminao. Ka izao e! Aleo ary eto e! Eto mety e! Ao! Avy atsy aloha ianao an, dia miankinankina amiko an! Mahafinaritra kosa ity izany an! Hitanao izany e! Ny rivotra madio, ny siokam-boronkely no mameno ny tontolo. Ety koa mahatazana ny eny ambany rehetra any. Izay ny antony nitondrako anao aty e! Mba hianoka an'izany hakanton'ny natiora izany. Ety tsy misy mpanelingelina tsika. Ao aloha, ao aloha bisous mamy kely, oroka mamy kely an. Ao ary e. Zay mihitsy hoa. Mamy be lesy a. Fa inona marina hoa ny anarany ety ambony ety e? Ety ambony ety ve? Mahatsinjo re ny anaran'ity e, Mahatsinjo. Tsinjonao daholo izay tsy tokony ho tsinjonao rehetra izao ko. Mahatsinjo. Ny fitiavanao koa ve mba mahatsinjo ahy? Izao an, fony mbola tsy ary akory ianao dia efa tsinjoko hoe Hisy tara-pitiavana hiposaka eo amin'ny fiainako, dia ianao izany. Ary lasa poeta ny havako an! Ao za mba hamoron tononkalo. Izany ve? Dia dia tononkalo momba ny inona ary re e? Tsy haiko. Ataovy fitiavana e! Vetivety ary an! Andraso aloha. Iny tara-bolana iny an, no mitsilo izato akaniko. Mihaino ve ianao aloha e? Mihaino ahy e! Tsy miteny tsy mivolana fa mameno ny hazavako. Dia iny kintana eny ambony no nitarika ny foko, tojo anao vao nety tony, ianao ry Vero. Vero an'ity ny masoko. Ingamatoa. Tapitra sahady ve nefa izay vao mianoka be? Mahay ianao ka! Izany? Tokony poeta no nataonao fa tsy io ataonao amin'izao io. Hum, maninona kosa ka. Ah, aleo io ihany fa tsy mety amiko izany poeta izany ka. Areto aho vao mandinika fa tena tsara tarehy be hoa ianao kay. Taraiky kosa ianao izany a. Za zao nihevitra fa tena ratsy be mihitsy ianao io. Hay kay sarin'ilay vakana fotsiny any aminao no tena hatsaranako. Hum, zao ry Vero a. Andao amin'izay ndeha hody ka, efa ho hariva koa anie ny andro e! Ndao ary e! Sady izaho mbola lavitra ny modiko. Sa afaka mijanona aho? Inona moa ny olana e? Ny kianja malalaka, ny fandriana za irery no matory eo aminy. Ndao fa tsy misy olana izany e! Ho entiko any am-paradisa ianao fa tsy taitra e! Any an! Izany ve? Ewa! Ndao ary e! Fa aiza ihany ary maman no mbola tsy tonga foana hatramin'izao e? Tena efa alina be nefa izao. Efa amin'ny 9 ora alina. Za koa moa ity tsy mahita tory fa mivadibadika fotsiny ko. Andriamanitra ô, fa inona izany rivotra be izany? Tena matahotra aho. Sady toa misokatra koa nge izany varavarana izany e. Fa inona ary izany e? Nefa anefa tena nidiko tsara daholo ny varavarana sy ny varavarankely teo e! Tena tsy mitsahatra mihitsy. Maty aho fa latsaka hatramin'ny malotoko mihitsy marina. Fa inona koa ary iny nahazo ahy iny e? Tena misy lolo ary ve ato an-trano ato sa ahoana? Tena mbola tsy nisy zavatra hafa ohatran'ireny mihitsy anefa aloha hatramin'izay ka. Dia inona anefa raha tsy lolo? Misy feo mety rivotra mifofo. Tena vaky eto ny lohako raha mandinika an'izany ka. Hum. Aleo any fa ny saiko angamba no lasa lavitra e. Nefa ange tena niainako ilay izy e. Fa aiza ihany koa ary Mirana no mbola tsy tonga ihany hatramin'izao. Efa hoe tongava maraina ko. Hatramin'izao ela angaha mbola tsy tonga ihany. Tena izy angamba izay ka. Ao Mandrosoa e! Dry, fa toa taraiky be ianao hum? Efa hoe tongava vao maraina ko! Ka tsy nisy bus mihitsy taniko, dia tsy maintsy nandeha tongotra lavidavitra aho vao nahita bus fa miala tsiny re a! Tsy misy tsiny e! Fa inona no nahazo anao vao maraina tato no toa kizitina hafahafa izany e? Tsy azoko mihitsy! Tsy misy zavatra ho azonao mihitsy izany e, sipa mandreraka tsy. Efa hoe mifona ho aza a! Ary aza tezitra amiko moa e! Tantarao haingana ny olanao raha misy fa aza manao otran'io moa e! Aleo izany hoa ho any! Fa zao an! Matory aty ianao raha tsy tonga maman rahariva. Tsy avelan'ny zokinay amin'izany ako! Fa manomboka oviana koa ianao no manan-joky an? Aza mamorona eo fa mba mahakamo an! Tena marina e! Angaha mbola tsy fantatrao fa manana zoky lahy aho? Lasa tany ambanivohitra fotsiny izy hatramin'izay fa efa miverina izy izao. Tsy efa ho herinandro ary izay Ka e! tsy te hahalala an'izany aho. Rehefa tsy hatory aty ianao an, dia aleo misaraka. Andray ry Kevin. Ao ary fa hatory aty aho e! Fa handeha hira amin'ny zokinay aho aloha izany. Ah, tsy mila miteny an'izany hoa. Tsy mahalala teny gasy ve ianao io an? Aty ianao dia rahampitso ianao vao mody. Eny ary e! Ho hitanao tsara ny hanaovako anao fa mitady ho be loha. Ary aleo amin'izay mihetsika fa mitady ho lefy izany ody izany ka. Hatramin'izay izy manaiky foana ka izao vao mitady handa. Mila mihetsika haingana fa ho very eto ialahy. Vao vitako izay dia tsy afaka miala amiko intsony io. Ho hitan'i Kely eo ny hanaovako azy. Reraka aho izany marina ka. Oay, fa iza ito vehivavy hoentinao ato an-trano ito e? Fa tsy Mirana ve ity? Salama tompoko ô! Eny re ry maman, izy no Mirana alefa niteneniko anao ireo ireny. Hay ve e! Faly mahafantatra an-dry izany e! Dia tonga soa ato an-trano. Misaotra betsaka maman Kevin a! Aza atao an'izany aho fa tsy tiako izany ka! Angaha za tsy efa maman-dry koa e! Maman iantsoana ahy fa aza atao an'izany maman Kevin izany intsony. Eny ary re maman a! Tena tsy vaovao amiko ny endrik'ity maman Kevin ity izany. Efa hitako mihitsy moa izany e! Fa taiza moa? Hum, tsy tadidiko. Inona koa ary ny tian'i maman hatongavana e? Mpihaino maso an! Andana aloha ry Mirana mba mividy zava-pisotro fa aiza ve dia ho jerijerena eto fotsiny ianao a! Ty ny vola dia asio biscuit. Andana akia zanako a! Tsy maninona anie na tsy misy an'izany ary e! Aa, tsy mety izany fa ndana. Miala tsiny aloha maniraka vahiny e! Eny ary e! Tsy maninona ka! Fa inona moa izany ry Kevin no itondranao an'iny aty an-trano aty a? Natory tato izany izy iny? Ah, tsy natory tato izany iny e! Vao maraina teo izy nasaiko tonga taty fa rahariva izy vao saika asaiko matory aty ko! Mba ao namako ko! Vita ho anio alina ilay zavatra nolazaiko anao fa ela loatra an! Ho very eo anie ianao raha miverina eo saina io e! Dia miteny aho izay! Za aloha andeha hiverina ary amin'ilay olona ary. Ka efa izay mihitsy ange no ao an-tsaiko e! Fa loza ange ny zavatra nitranga tato alina ry maman e! Fa nisy inona koa? Ka nisy matotoa angamba tato an-tranoko. Fa inona koa no itenenanao an'izany e? Angaha ianao nahita? Ka zao anie ny zavatra nisy tato e! Dia izay izay ny zavatra nitranga tato e! Mety nanofy angamba ianao ka. Hatrizay tsy nisy zavatra miseho ohatr'izany ko zao vao misy. Tena tsy nofy ange hoa zany ry maman e! Aa e! Aleo aho handeha fa vitao tsara ny mission a! Zay fa sao dia mbola tratrany eto indray aho. Eny ary e. Fa mba ho aiza ary maman iny e? Tsy azoko mihitsy. Aleo koa neny andeha fa manelingelina fotsiny. Tena miala tsiny fa tary alavitra be tary aho vao nahita biscuit. Oay. Fa aiza mamanareo ry Kevin? Ka tsy maintsy miverina any amin'ny nalehany hono izy ko. Nisy olona niantso azy teo. Zany? Dia mbola miverina eo zany izy? Tena mety rahampitso mihitsy izy vao tafaverina eo ka. Nihetsika indray mantsy hono ny aretin'ilay olona dia tsy maintsy miandry azy any maman. Fa angaha misy marary e? Dia iza ilay olona? Havanay ilay izy fa efa tena ela ilay izy no narary fa tsy mety nisitrana mihitsy hatramin'izao ko. Humm! Za mahita olona afaka mitsabo an'izany fa teneno mamanareo. Humm! Aleo rangahy za no any ka! Ny dokotera ary efa afa-nenina aminy ko! Tsy misy aretina tsy afak'izay olona izay fa resao ihany aloha mamanareo sao dia mety e! Humm! Aleo hoa za no any fa rehefa tonga eo izy resahana an'izany e! Fa aleo za no any ity zavatra ity fa vidiana fotsiny atao inona moa ity sa ahoana? Ehe, andao hohanina fa tsy ho jerijerena eto fotsiny ka. Raha mba fantatrao mantsy fa tsy misy an'izany olona marary izany akory any fa tetika sy mamono fotsiny izao. E, fa toa variana be hoa ianao e. Laniko anie ireto e. Oay! Tena nianjera ilay vera nasiako an'ilay fiandry an'i Mirana. Efa elaela ihany no tsapako ohatran'ny mihozongozona izany. Hum. Tena aleo aloha jerena kely mihitsy ka. Tsy mandry amin'izao ny saiko. Sady efa amin'ny firy izao mbola tsy tonga ato an-trano ihany izy. Raso. Aleo jereko amin'ilay fitaratra mihitsy ka. Aiza moa ilay izy teo? Hum, teny ka. Io fa hitako. Tena misy mitady hanao ratsy izy izany. Oay! Tena vaky ilay fitaratra marina. Efa tena tratran'ny hodi-doha-mahery mihitsy izy matoa nahavaky an'ilay fitaratra nijereko azy. Ha! Soa ihany aloha fa hitako tsara ny endrik'ilay tovolahy teo e. Andraso. Firy aloha izao? Hum! Tena efa amin'ny valo alina marina. Aleo helinkeleniko any mihitsy iny ka. Tadidiko tsara mantsy ny endrik'ilay tovolahy teo dia tsy sarotra ny hahatongavako any amin'izay misy azy any. Aleo tonga dia atomboka. Hum. Aleo atory eo ambony tsihy aloha. Zay. Dia akipy amin'izay ny maso. Tena tsy mahita tory mihitsy aho zany ka. Efa jereo ange ity mirana raha tsy renoka be. Ohatray. Ary angaha misy varavarana tsy mihidy any no tena misy rivotra tafiditra ato an-trano izany e? Oay! Ary toa misokatra moramora ange izany varavarana izany e! Hum! Tena aleo tairina ity ka! Tsy misy haharitra an'izany eto. Mirana! Mirana! Mifohaza aloha ianao e! Fa misy inona ry Kevin a? Ka nisy namaha ange ny trano teo e! Aiza kosa io trano misy mamoha io ka! Aza manapaka torimaso rangahy fa mahakamo a! Aleo mihitsy aho hiverina hatory fa tsy. Lety e! Tena mierotra sahady indray ity. Vao mifoha anefa izy dia ohatran'ireny tsy nisy niniana ireny. Izany indray ilay rivotra. Ary misy olona miteny ange izany e. Feo manakoako be no sady mihomehomehy koa anie izy izany e. Tena matahotra aho marina. Ah, aleo misalobona ato anaty lamba ato ka. Dia aleo koa tapenana ny sofina. Fa inona no mampisalobona ao e? Mivoaly ity tao ralehilahy a! Tena, tena arakaraky ny nanapenako ny sofiko no toa vao mainka toy ireny hoe eo an-tsofiko mihitsy izy no miteny. Ah, aleo rangahy ho ezahako fohazina ihany aloha Mirana ka. Mirana! Mirana! Tena marina raha tsy ohatran'ireny olona matory maty ireny mihitsy ity ka. Mirana! Mirana! Tena tsy mety mihitsy izy ity ka. Tsy fohy eo zany io e! Eto tsika miary hilalao fa tsy misy matory zany eto anio! Anio alina fotsiny! Vita ireto ny sakafo fa aleo tonga dia atao atsy amin'ny efitra fihinanana aloha. Aleo hofazina amin'izay aloha Kevin fa hatramin'izao koa ve dia mbola tsy mifoha ihany e? Kevin a! Kevin! Eh, mifohaza! Oay, tena natory maraina marina. Fa amin'ny firy izao ry Mirana an? Efa amin'ny fito moa izao ko! Tena mbola renoka be ianao dia tsy notairiko. Tena mafy ireny niainako alina ireny a! Tena zay aho vao nino fa misy lolo ato an-trano ato. Tsy azoko. Fa misy lolo ahoana koa? Fa dia tsy henonao mihitsy ve ireny tamin'ny alina ireny e? Ianao moa fohazina tena tsy mahatsiaro izay ambonin'ny tany mihitsy ko! Na ho bataina amin'ireny ara dia tsy haheno mihitsy. Aiza koa? Fa inona no nahazo anao tato alina e? Mba tantarao e! K'efa hoe misy loloko. Tsy mahavita mitantara. Dry. Ny tokony hatao zao dia hoe aiza no ahitana olona mpanao fanafody gasy? Anatonana fa tena tsy laitra aloha raha ohatran'ireny foana no iainana. Tena aleo mandeha maka ody lolo fa tsy mety ka! Sao dia mba ny sainao ary ny mamorona e! Tsika toa niaraka natory teo ihany nefa ianao ihany no mahita an'izany lolo izany izao. Ah, tsy te hifamaly aminao aho ry Mirana fa mahita olona mahavita manala an'izany ato ve ianao e? Raha tsy mahita dia aza miteny fa manorisory. Tsy azoko mihitsy ianao. Eny e! Mety hahita fa aleo aloha anontaniako tsara izy raha hafany izany. Ssy! Aiza ianao no mahita fa tonga dia zao dia zao tsika dia andeha ho any e! Tsy mila miandry ela. Ka zokinay anie ny mahalala an'ilay olona fa aleo aloha za hiresaka aminy e! Rehefa avy eo aho miverina eo. Ka mandehana haingana ara fa tsy maintsy hita androany ny vahaolana amin'ity resaka lolo ity. Haingana ianao an! Izay ary aloha e! Avy eo izany. Dia izay izay ny zavatra nisy tany ry zoky a! Tsy haiko hoe afaka ao ve izany? Tsoriko aminao aloha fa tsy misy zavatra tsy afako izany fa. Fa misy inona indray? Raha resaka vola an! Aza manahy elah fa mpanankarena raha ry Kevin. Ah tsy misy resa-bola izany e! Fa tena tratran'ny ody fitia ianao. Fa elah ve aloha mitapy e! Hein? Tsy misy idiran'izany fa resaka lolo anie le angatahana vahaolana amin'lah e! Inona no idiran'ny resaka ody amin'izany? Tsy mamitaka ny fahitako e! Vao nojereko tamin'ilay fitaratra nareo omaly alina, tonga dia vaky ilay izy. Tsy vaky vaky foana izany iny, ary tsy izany ihany a, fa maro ny fambara hitako, ka mila mitandrina lah a! Hitandrina ahoana koa moa fa olona voan'ny ody fitia ve mahalala an'izay hahafaty azy e! Ka tsy misy an'izany fa aza mitapitapy eo angaha! Ao e! Ty! Ty! Sotroy ty rano ty fa ty no manala an'ilay ody. Inona koa ty? Aza misy avela na dia kely aza e! Aza mifanadala ka! Ao e! Eto aty ary e! Sady maina koa ny tendako. Ao, iny ary. Kay! Hay! Marary anà ny lohako izany. Tena torana ity. Aa! Aleo aloha velomina fa efa afaka izay ilay izy ka. Otry, fa inona koa ity amin'ny tany ity? Zavatra mivaingana maintimainty. Mirana! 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 Iny kosa fa nahatsiaro tena. An! Nanahoana ianao izay? Tena marary an'ahy izany lohako izany. Fa misy inona ry Lema? Ao, ao aloha tsakoa ity ravina ity e. Mamerina ny herinao haingana dia haingana ity. Aiza ary e? Iny. Fa inona izany no ataoko eto amin'ny tany eto? Iza izao no olon-tianao ka, an? Tsy misy an'izany. Tsy te hanao an'izany aloha aho amin'izao. Aleo izany ho any ka. Na ny maheno an'izany ara mamparikoriko an'ahy. Fa iza anefa izany olon-tianao taloha? Ie, tiako taloha. Fa tsy tiako maizina intsony. F'inona anefa ny anton'ny fanontanianao an'izany e? Nasian'ody fitia ianao hoe avy natory tany aminy ianao omaly, izao ianao vao tonga ato an-trano. Humm! Tena izay vao tadidiko. Hoe ahoana? Hum? Le lolo. Misy lolo hono ny tranony. Fa inona moa izany nomeny iny an'ahy e? Tena tsy tompon'ny tenako mihitsy aho raha tsy izao. Ny zavatra fantatra aloha an, dia izay. Tsy nisy zavatra nataony an'ahy. Humm, aleo izany ho any e. Fa afaka taminy ianao dia izay no zava-dehibe. Fa tena nisy ve ilay lolo tao an-tranony sa ny sainy no namorona e? Tsy misy lolololonao izany e! Za ihany ireny nanadalana azy ireny. Dry, fa tamin'ny fomba ahoana? Ialahy ve no mahavita zavatra ohatr'izany? Dry, fa mbola tsy matoky ahy ihany ve ianao e? Inona ny zavatra tsy vitako? Sa ataoko moana koa ianao vao hino anah an? Aleo izaho aloha any ka. Tokony tedavina letsy dada a. Aleo hitambatra ny fianakaviana amin'izay mba tsara. Sa ahoana? Amin'izay mba lasa aty amiko daholo ny hery miafinareo sy dada raha ho avy ilay andro raiko. Ah, aza mampinoky ka. Eny e, f'efa hody izy ka. Tsy ho ela intsony fa aza manandry e. Humm. Tena kivy amin'ity fitiavana tsy vokatry ny vodiaka. Tena tsapako nampifono fitiavako indray Vero. Dia ahoana re no ataoko e? Ho esoriko ve ny tady mamatotra ny fony hiraikitra amin'ny foko e? Aleo izay no atao ka. Tena tiako hiara-dia amiko mandrakizay izy. Ialako any ity fametsifetsena vahoaka ity raha manaiky ho tia azy. Aleo rangahy izay no atao a. Fa inona ity mahavariana be anao e? Toa tsy eto ambonin'ny tany intsony anie ianao izany e? Ah, lasa kely fotsiny moa ny saiko e. Tena te hiala amin'izao asako izao aho e. Hum, andeha hitady asa vaovao mihitsy aho raha. Raha maninona ka? Tena mety izany e! Mialà amin'izay amin'io fombanao io. Mbola tsy tapitra anie ny teniko ry Vero e. Raha tena tia ahy ianao. Tsy azoko koa izany ka. Fa tsy tia anao izany aho? Tia ahy ianao fa. Hum, avia aloha ianao eto e. Ity, ity sotroy ity ranon-javatra ity. Fa maninona ito ka? Ao ary fa sotroiko e. Kay, fa aiza izany? Ato an-tranoko ihany ianao ry Vero a. Efa, efa ao tsara ianao? Aa ka, aleo aloha za handeha hody. Eny e, eny e. Mandehana ary mody aloha e. Vero a, tsarovy fa eto foana aho an. Miandry eto foana aho, le tena tia anao e. Toa lasa mampalahelo ahy izany izy. Aleo aho hijanona ka. Tsy maninona fa aleo ary aho hijanona e. Na andao hiaraka ho any an-trano raha mety aminao. An? Izany ve? Tena marina ve izany ry Vero? Eny hoa, andao. Andraso aloha fa hosoloiko ireto akanjoko ireto kosa ko. Soloy haingana ary dia andao e. Hum, fa izy aloha no iza ry maman a? Tena mbola tsy hitako mihitsy a. Izy ry Kevin ny Bary a. Izy le nanome an'le fanafody nahazakanao an'le kiala ratsy ry e. Eny ry se a, avy aty amiko ireny e. Tena tratran'ity tany koa angamba Rabofika a. Mino aho fa miaraka ireto. Fa inona no tsy mampiteny anao e? Raha tsy izy anie tsy nety tia anao ny mirana anao e! Mirana? Fa iza le mirana? Ka le tovovavy nangalako an'le ody fitia tany aminao iny izany e! Aa! Tian'ity zanako ity mantsy izy iny e! Nefa tsy mba tia an'le zanako akory ko. Sao dia sanatria ary ka le zanako izany? Tena lozako raha sanatria ka marina ny ahiahiko ko. Fa atao samy tsy miteny nareo mianaka e! Fa inona daholo koa raha mahazo anareo e! Miverena amin'izay eto an-tany ka! Ka i Mirana ange ry maman ka tsy mbola tonga ihany hatramin'izao e! Efa hatramin'ny maraina izy no niala teto. Tena sao dia mba efa lefy ara le ody. Mety mbola misy zavatra ataony fotsiny any izay e! Ho avy eo foana izy fa aza manahy ianao. Eny e, mety mbola sahirana kosa izy izay ko. Raha ireny fanafody nomeko ireny mantsy tsy tokony mbola ho lefy izany ka. Enga anie ka izay ko. Aa, fa mba afaka mahazo ny sarin'izany tovovavy izany ve aloha za e? Toa mbola tsy hitako mantsy izy izany ko. Fa angaha tsy hoe nitondra sary tany indray ianao ry maman mba hahafantarany azy fa ahoana? Efa nisy sary nomeko anao ary taniko. Le za vao tany voalohany iny e! Aa, tena tsy nijery an'iny sary iny aho fa adinoko. Aa, mba mba omeo sary hafa re raha mety e! Mino aho fa tsy ho hitako intsony izany ko! Andraso vetivety ary e! Ohatran'ny misy mantsy ato anatin'ny telefaonina-ko ato raha tsy diso aho. Ee. Ka ao marina anie mba jerena tsara. Hum, andraso. Ty ry zareo a, io no izy. Ah, fa to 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 Mirana, te tena i Mirana io. Fa Mirana iza e? Fantatrao izany io tovovavy io? Eny ry Vero a, za zanako io ry Vero a. Zanakao? Eny hoa zanako Mirana. Fa angaha moa ianao ity manan-janaka ka? Eny e, manan-janaka aho. Tsy voalazako taminao izany fa tena mifona ry Vero a. Eny e, fa tsy maninona anie izany e. Dia ahoana izany izao ny ataonao? Tena menatra anao aho ry Bary a! Tena tsy misy azoko mihitsy ange le resakareo e! Dada Mirana ahoana moa ianao? Raha ny fahalalako azy anefa dia tsy misy dada izany Mirana fa izy izany anadahiny izany ihany no miara-mipetraka ao amin'izao. Eny e! Ka izao re, efa ela ny niala tao ka izay angamba no tsy nahalalanao hoe mbola manana dada izy. Fa izao kosa dia hiverina any amin'izay. Aleo Anasoavako olona ny hery miafina ananako e! Tsy anaovako asa ratsy na amotehan'olona intsony kosa e! Marina izany teninao izany. Za koa angamba hiova amin'izay e! Hiala amin'ity toetra ratsiko ity amin'izay aho. Dia ahoana moa izany izao ny fanapahan-kevitrao? Efa fantatrao mantsy izao ny marina fa izay no naka ody fitia tany aminao mba hitiavan'ny zanakao vavy ny zanako. Eny tokoa. Eny e, samy diso tsika fa aleo tsy hifanome tsiny e! Na nareo naka ody tany amiko na za nanome ody anareo. Anatra ho antsika izao e. Ny tokony ho ataontsika izao an dia mandeha manafoana ny ody any amin'ny Mirana. Raha mazoto hiaraka amiko nareo an dia. Za aloha mazoto e. Tsy haiko Kevin. Eny e. Rehefa nandinika aho dia aleo hanaiky tsy tiana toy izay hoe hiaina fitiavana terena. Tena aleoko tsy tiana e. Ka andao ary e. Miomàna dia andao re ry olona. Humm. Za angamba tsy mila miomana fa zao ihany dia mety e. Za koa angamba ka. Andao nefa tsy maninona izao e. Dia izay sy izay ry zanako no nahatonga hiala lavitra teto aho. Tsy mety amin'ilay iray ananako no sady manala baraka anareo koa e. Tena mifona e, mifona. Humm. Tsisy tsiny izany ry dada. Efa hainay koa nge zany rehetra rehetra zany e! Zay nge nefa saika hoe andeha hitady an'i dada koa e! Nefa moa dady ty efa tonga ko! Marina izany ry dada a! Zay mihitsy e! Fa inona aloha izany no nataon'ireto olona ireto niaraka tamin'i dada taty e? Angaha fantatr'i dada ireo? Eny anaka, fantatro ry zareo ka! Tena mifona aminao aho anaka fa. Hum! Raha mba hainao mantsy ry dada fa olona tsy vanona mihitsy anie ireo e! Ka izay anie ny anton-diany ety anako. Miangavy anao aho ry dada a! Tena aleo ireo alefa mandeha any fa marikiriko anah na mahita an'ireo eto fotsiny ary. Tena miangavy anao aho marina e! Aleo aloha izy hiteny ry Mirana a! Aza tapahanao aloha izy. Hay ka tohizo ny teninao ry dada a! Inona no ataon'ireo aty hono e? A? Zao re ry zareo a! Tena mifona e! Mibaboka aminao aho zanako a! Za no fositra tamin'ny nahazo anao e! Fa fositra ahoana ka? De inona ny zavatra fantatrao ry dada a? Ka za anie anaka no fakany ody e! Tratran'ny ody fitia ianao ry zanako a! Tena mifona anaka! Tena mifona anaka! Za no tena diso e! Raha tsy ny hevi-dratsiko tsy tonga tamin'izao mihitsy e! Tena mifona aho! Samy diso tsika ry maman! Raha nahalala tsy tiana anie aho dia tsy tonga tamin'izao tsika e! Menatra anareo ary izy mianadahy. Mamelà fa tena diso aho. Hum mitsangàna teo ry se fa aza mandohalika eo a! Tsy misy olona tsy diso izany fa ny fahatsapanao ny hadisoanao no zava-dehibe e! Mamelà aza ry Mirana, tena nanenina izy. Fa iza moa aho no tsy hamela anareo e! Mamela anareo aho na dia mafy aza ny nampitondrainareo ahy. Fa ny mba angatahako aminao ry dada dia izao a! Hoe ahoana anaka? Aleo ianao mipetraka eto aminay amin'izay dia mba elao ity manao ratsy ity e! Mba ho eto hanaovana soa re ny hery miafina anananareo sy Lema a! Fa, fa angaha manana hery miafina koa i Lema ka? Dia, dia, dia taiza? Eny ry dada a! Mba nisitraka hery miafina koa aho e! Talohan'ny nahafatesan'i dadabe dia nafindrany taty amiko ny heriny miafina tany aminy. Humm. Ary mba aiza ny hery miafina ananantsika ry maman? Mbola tsy manana re isika e. Humm, aleo fa hamindrako anao ry vadiko a. Fa angaha? Eny ry zareo a, miaraka izay ary iriko raha mba izy no handimby an-dreninareo e. Dia ahoana izany ry maman? Dia izay izy anaka, miaraka izay e! Efa elaela ihany fa izao vao tapa-kevitra izay fa ho lazaina aminareo. Eny e! Amiko aloha tsy misy olana fa miankina aminareo ihany io. Eh! Dia misaotra betsaka lesy ry Kevin a! Ohatray, zanako mantsy e! Ka ary ianareo mianadahy ka? Aa amiko aloha tsy hitako izay olana fa rehefa izay ny safidinareo dia izay izany ko! Manana mama zany zahay sa ahoana ry Mirana a? Marina izany ry dada a! Miankina aminao izany oko! Ianao no tia azy mantsy fa tsy izahay! Tena misaotra betsaka ry zareo a! Aa! Fa andao aloha mba hanao fety kely tsika anio ko. Andana re ry Mirana ity mba hividiano zava-pisotro any aloha ho antsika rehetra dia mba asio zavatra afaka andrahoana ihany koa e. Aiza ry dada a! Lasa vetivety aloha an! Andraso fa hanaraka anao ary Mirana. Tena faly be aho ry Mirana. Tanteraka ihany marina ny faniriako. Miaraka ihany tsika. Tena ohatran'ireny mbola manonofy ireny foana ange hatramin'izao e. Tsy manofy intsony ianao e. Ao tsongoy kely mihitsy aloha ka. Marary ange izany ry Mirana e. Ka amin'izay fantatrao tsara fa tsy manofy ianao e. Eny re, tsy manofy izany fa tena fahasambarana be izao iainako izao. Etsy aloha orohako izany malalako izany e. Ampio farany ary. Ao ary e. Oay, jereo nge fa aty amintsika daholo ny mason'ny olona e. Tsy menatra ve ianao? Na ry papa na ry maman ary ko. Tsy misy tokony hamenatra moa izany ry malalako. Andro tokana anie anio e. Jerenareo mianaka anie izy mivady kely e. Mahafatifaty kely ery ny mijery azy. Hita hoa rainy. Andro malaza any kosa anio ko. Ary mba oviana hono ny an'i Lema e? Nilaozan'i zandry an. Ah, andro iny manaraka e. Voary a! Voary a! Avia ange ianao aty e! Ito, ito manatona ito ry zareo izy a! Ah, mino aho fa fantatrareo izy e! Oay! Fa toa. Kolo FM nanolotra ho anao. Adisoko. Tantara nosoratan-dRakotoarisoa Patrick na Ingahy Matoa. Nolalaovin'i Faly sy Inez Rakoto. Niaraka tamin'i Antsaravaka, Princia. Nandray feo, Mintiana Rakotomalala. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanatontosa, Djihad.